Ianarantsika zany ty hira hoe Le Mizy ity, Lôlô sy ny tariny a. Tonalité a sol le izy a, de ny dikan'ny hoe tonalité sol mazava ho azy a majeur ny sol, majeur ny do a, majeur ny ré, zany hoe ao anatin'ny hira anankiray zany raha ohatra ka misy hoe do fa tsy do mineur ohatra fa do a, de misy ré, de misy sol, de zay le antsointsika hoe tonalité sol. Ohatr'zao ny fomba fitendry anazy a ao amin'ny main droite a hoe 6 3 2 1 2 3, de avy eo a 1 2. Averiko a: 6 3 2 1 2 3 1 2, de ny basse indray ovaina 5 3 2 1 2 3 1 2, de mivadika 4 4 3 2 1 2 3 1 2. De andao ataontsika daholo ary ny accord rehetrarehetra ao anatin'le. Raha accord sol zao a, de basse-ny a six hoe, de rehefa eo amin'ny accord do indray a, de ny basse-ny a cinq, de rehefa eo amin'ny accord ré indray ny basse-ny a quatre ao a. De arahantsika am'zay zany a le soratra nomeko io a, reo le re rehetrarehetra reo zany lasa ary tsika. Sol zany zao a, am'le couplet tsika io a, de mbola sol ihany a, do, de do ihany, de le do sy le ré zao misy tiret kely manasaraka an'zareo, zany hoe tendrena haingana be zany le do, hoe zay fotsiny hoe 5 3 1 2, de avy eo ré, ohatr'izay, zany hoe do, ré, de avy eo sol, de sol ihany, de midina eo am'troisième ligne tsika zao. Marobe amintsika no liana amin'ny fianarana gitara, misy amintsika any ivelany a, misy amintsika eto Madagasikara. Azo atao tsara ny mianatra gitara na tsy mankaty aminay ary ianao. Izahay rahateo a tsy mampianatra mivantana fa avy hatrany de cours en ligne no arosonay ao amintsika. Misy ihany koa ny fividianana vidéo a ho an'ny olona zay tsy afaka manao cours en ligne. Ny olona tsy afaka manao cours en ligne de voalohany aloha olona mety tsy manana fahafahana amin'ny écolage a, na olona indray a mety manana fahafahana amin'ny écolage a fa mety hoe dokotera ny asany a, na mety olona manao mission foana izy a, de tsy mety aminy a ny manao cours en ligne, satria ny cours en ligne dia cours accéléré ka mila manam-potoana be ianao a mba ahafahanao maharaka ny cours en ligne. Fa raha mianatra miadana tsara ianao a, zay tsy midika hoe ela be kosa nefa, dia afaka mividy a vidéo tutoriel. De raha liana ianao a, de ny atao voalohany a dia mandefa MP avy hatrany na miantso anay a, dia maka ny andindiny mahakasika an'izay. Hafa mihitsy a ilay vidéo amidy fa tsy ohatran'le vidéo hitanareo ety amin'ny page ireny. Tsy le vidéo hitanareo ato amin'ny page akory no atao hoe fianarana, fa ireto hitantsika ato amin'ny page ireto a dia fizarana ihany fa hafa mihitsy a ny mianatra. Koa raha liana ianao a de aza misalasala miantso avy hatrany. Ndao ary a hanohy ny lesona teo isika. Sol, de mbola sol indray a, do, de do, do ré indray miaraka, de avy eo sol, de avy eo indray sol ihany. Vita zay a, de manao ré am'zay tsika. Ny ré a ohatran'izao indray zany, refrain zany resaka eto indray zany zao a, ré a, ré zany hoe, de mbola ré ihany a, sol, do azafady a, do, de do ihany a, sol, ré, sol, de mbola sol ihany, de ré indray zao a, ré ihany a, do, do. Do ihany, sol a, ré de sol, de mbola mamerina sol ihany, ohatr'izay. Raha ohatra ka misy tsy mazava hatreo a dia tonga de soraty a de mametraha ianao fanontaniana am'zavatra noteneniko teo fa rehefa any de tonga de ianaro zany le devoir. Eny ary, ianarantsika zany hoe ahoana ary manambatra anazy am'l'hira de anao tsy maninona na tsy mihira ary, afaka mihira afaka tsy mihira fa ny tiako kokoa raha ohatra ny hoe mbola tsy assurenao tsara le fitendrena de aza mihira, moa raha assurena de afaka mihira. Eny ary, couplet zany tsika zao: un, miala tsiny fa tsy haiko le tononkira fa ataoko mélodie fotsiny ai: un deux trois top. Refrain. Ohatr'zay. De ny andininy a mitovy daholo, ny couplet moa izy izy tsika le andininy de ny fiverenany zany hoe ny refrain mitovy daholo, misy andininy voaloha de refrain de andininy faharoa de refrain de andininy fahatelo de refrain de mitovitovy daholo fotsiny ny akôra tsisy mahasamy hafa azy fa le tononkira no miovaova. De amaranantsika ny lesona androany a miaraka amin'ny exercice indray tsika, anaovana élargissement aloha ray a de af- anafainganana tanana ihany koa ray a de ataontsika ty exercice ty a de ohatran'zao le izy manisa quatre foana aloha ianao zany ohatra hoe un deux trois quatre, un deux trois quatre ohatr'zay foana aloha de rehefa mivadika ato a de m- any akaiky indray mandeha voaloha. De mandroso indray de ny index indray. De misaka indray. De index indray. De misaka indray. De mandroso indray. De misaka indray. De mandroso indray. De misaka.